Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Blossom White manolotra anao ny LEJT. Blossom White dia amin'ny vidiny roanjato sy arivo ariary. Ie misy iporenina dôly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoenga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny LEJT. Mousli Makingeri. Ankafizy ny mousli eo am-panarahana ny LEJT. B-vitamine sy otrikaina naturale. Mousli. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre manolotra anao ny LEJT. Université SM, une des grandes universités à Madagascar. Université SM manolotra anao ny LEJT. Université SM, dignité, créativité, qualité. Tiara manolotra hoanao ny LEJT. La saveur ultime des fruits. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Somara oktobra raika amby roapolo sy roa arivo misantatra volana vaovao isika manolotra ny araba tompoko kilasy tompoko vavy ary manasa antsika mpanajana anaraka ny LEJT hatramin'ny farany ankasitrahanay ianao misafidy ny fahita lavitra atromina amin'izao fotoana izao arahantsika vetrany ary ny lohateny vaovao. Nisy nandoro ny tobin'ny zandarmaria tao amin'ny commune Antanety-be Antanivolo ny fitsiriana nataon'ny zandary tao amina trano voalaza fa fiheren'ny jiolahy ary nahalavona lehilahy iray no nitarika ny fikominy. Toeran'ny mpianatra mipetraka any amin'ny cité Ravitoto Ambolokandrina ny fikasana ametraka CSP2 ao anatin'ny toeram-ponenan'izy ireo. Nankatoavy ny filan-kevitry ny ministra farany teo ny didim-panjakana mametraka ny rafitra misahana ny famerenana ireo fananana sy vola maloto ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana. Tokony ho tetikasa mipakany amin'ny olom-pirenena tsirairay amin'ny fiainana andavanandro no ampiasana ilay vola $330 avy any amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena raha ny fanehoan-kevitry ny KMF Knoe. Utazomina amin'ny vidiny teo aloha ny entona fandrehatra raha toa ka saika niakatra izay vidiny izay androany. Io no tapaka taorian'ny fiaonan'ny ministry ny fampiroboroboana ny varotra sy ny indostria ary ny fanjifana sy ny tale generaly ny Vitogaz. Isan'ny ho hitantsika tao anatin'ny LEJT any amin'ny tapany faharoan'ny actu ny akony andro faharoan'ny salon de la fête et de l'apéro eny amin'ny plaza Ampeflo fa izao aloha dia ho arahantsika ireo vaovao nisongadina tao anatin'ny la une. Vondron'olona tao amin'ny commune Antanety-be Antanivolo no nandoro ny tobin'ny zandarmaria tany an-toerana ny 3 septambra teo mahay tanteraka ny toby miaraka amin'ireo antota taratasy ny fitsiriana nataon'ny zandary tamina trano voalaza fa fiheren'ny jiolahy ary nahalavona lehilahy iray no nitarika izao fikomina izao. Niezaka nandamina ny raharaha ny filoha-hevitry ny ben'ny tanàna any an-toerana mampitatsika izay vaovao izay koa sy Niaina Rasolo Arimanana sy Dolphe Rakotoniaina. Nanatanteraka fitsiriana tamin'ny trano iray tao Mahatsinjo, commune Antanety-be Antanivolo, distrika Ananjozorobe ny zandary 3 tamin'ny 7 ny volana septambra lasa teo. Fiheren'ny jiolahy ty trano tiaraka ny nambaran'ny zandary. Nisy olona nivoaka tampoka avy tao amin'io trano io no firain'ny sabatra ny zandary iray ary naratra ny tanany. Araka ny fanazavana, saika aka ny basin'ilay zandary ity farany. Ny tifitra ilay zandary no ny avy eo ary lava ilay lehilahy. Nisokatra avy hatrany ny fanadihadinan-draharaha. Nodoran'ny vondron'olona ny tobin'ny zandarmaria tao an-toerana ny ampitsiny io. Mahay tanteraka ny toby miaraka amin'ireo antota taratasy rehetra tao. Ny fitaovam-piadiana kosa tsy nisy azon'izy ireo. Zandary 140 no naratra no ny tora-bato nataon'ireo vondron'olona ireo.
Ny iray tamin'izy ireo naratra mafy ary efa manaraka fitsaboana. Nandefa vanja mandatsa-dranomaso ireo zandary vonjitaitra avy ao amin'ny kompania Imerina anaparitahana ireo mpikomy. Nalamin'ny filoha lefitry ny ben'ny tanàna ao an-toerana moa ny raharaha. Mariana fa tsy ny fianakavian'ilay lavo no nitarika ny fikomiana fa ireo mponina sasany tao an-toerana. Fatramena ny tompon'ny zandarmaria-pirenena araka ny ambaran'ny lalàna. Andraisana fepetra entitra ity fandorana sy fandravana ity araka ny fanazavana. Efa misokatra ny famotorana, mbola tsy nisy voasambotra kosa hatreto. Famtarainy ireo mpianatra mipetraka eny amin'ny cité Ravitoto Ambolokandrina fa hiara ny Tsindriazolena sy ny Antsonjay amin'ny fikasana ametraka CSP2 ao anatin'ny toeram-ponenan'izy ireo. Tsy manakana ny tetikasa ireo mpianatra fa mangataka ny anaovana izany any amin'ny toeran-kafa raha nambaran'izy ireo solotenan'ny mpianatra. Miantso ny fitondram-panjakana ary izy ireo hijery ny zavamisy eny an-toerana. Teny amin'ny faritry cité Ravitoto Ambolokandrina iny itsiory reny manifison sy kasambola-manana ary mitatitra amintsika ny fotoatin'izay vaovao izay. Kasaina ho vonoina mihitsy ny anaran'ny cité Ravitoto eny Ambolokandrina hoy ireo mpianatra androany. Tsy nakana ny hevitry ireo akory ny fikasana fananganana io CSP2 io izay atao anatin'ny faritry ny trano ipetrahan'ireo mpianatra fa natao amboletra hoy izy ireo. Efa betsaka amin'ny fanorenana trano tsy ara-dalàna manodidina ka izao mikasa ametraka CSP2 izao indray ato amin'ny faritry ny cité. Zaho eto amin'ny mpianatra mipetraka eto amin'ny cité Ravitoto dia manohatra tanteraka ary manohatra hatramin'ny farany ny fananganana ny CSP2 izay atao anatin'ny reservan'ny cité. Antony tsy anekena izany tsy fanarahan-dalàna izay nataon'ny tompon'andraikitra voalohany avao amin'ny ny chef secteur izay tena anisan'ny nivoy an'ity fananganana CSP2 ity. Ny antony tsy anekena izany dia satria reservan'ny cité zany tia au profitan'ny ministèren'ny enseignement supérieur nefa dia ny avy any amin'ny santé no hiditra eto dia misy sehatra roa mifanindry avy hatrany satria trano fonenanay ty akaiky ty trano fonenan'ny mpianatra dia ho atsangana eto ny CSP2 ao anatin'izany dia natao tsinotsinona ny mpianatra tsy mba nisy fakana hevitry ny mpianatra. Manohana tanteraka ny hetsika fanoherana ny fananganana CSP2 ny mahafamy fikambanan'ireo mpianatra mianatra eny amin'ny anjery manontolo. Tsy hijanona ny tolona fanoherana raha tsy mahita vahaolana ny tompon'andraikitra hoy izy ireo. Miantso ireo mpianatra rehetra any amin'ny faritra izy ireo hanohatra ity fananganana CSP2 ato amin'ny faritry ny cité itoeran'ny mpianatra ity. Izay moa zany fa ny fikambanana mahafamia na mpianatra ambaratonga ambony mpiasa mpandraraha izay mirahina avy eto amin'ny faritany Antananarivo dia manohana tanteraka ny hetsika izay ataon'ny mpianatra izay mipetraka aty amin'ny cité Ravitoto ary miantso an'ireo mahafamia rehetra any amin'ny faritra mba hanohana izany hetsika izany satria ny mahafamia dia misandrahaka manerana ny si province eto Madagasikara dia manentana anareo zahay hanohana izany hetsika ataon'zareo izany satria tsapa ny famarary tokoa izany fananganana CSP2 ato anatin'ny enceinte-ny cité universitaire cité université zany. Tsy manakana ny tetikasa ireo mpianatra fa mangataka ny anaovana ny CSP2 atao amin'ny toeran-kafa. Miantso fitondram-panjakana izy ireo fa hiara ny Tsindriazolena amin'izao zava-mitranga izao. Lafim-baovao mikasika ny tontolo ny fampianarana ambaratonga ambony izay ihany efa voaraikitra sy fantatra amin'ny antsipiriany avokoa ny isan'ireo mpianatra sy mpandraraha eny anivon'ny université amin'izao hoy ny tompon'andraikitra. Izany ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa amin'izao ny ampidirana an'ireo mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra ao anatin'ny digitalisation. Nanamafy ihany koa ny tompon'andraikitra fa ny université ihany no mandoa ny karaman'ny mpandraraha ny paty ireo tsy oreny manifison sy kasambola-manana. Manatsara ny fandrindrana ireo asa rehetra eny amin'ny anjery manontolo amin'izao ny ministera PIA. Ho ampidirina ao anaty digitalisation ihany koa ny lisitra ireo mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra amin'izao hoy ny tompon'andraikitra. Ny ministera ihany koa miaraka amin'ny fiadidian'ny République dia nanao ny digitalisation na numérisation zany ny mpianatra rehetrarehetra eraky ny université mpanjakana rehetra, ny mpianatra rehetrarehetra izay misitraka ny bourse, ny mpandraraha rehetrarehetra amin'izao fotoana izao zany dia efa vita zany fantatra
amin'ny isan'ny antsipiriana zany tsy rairay avy ny isan'ireo mpianatra ny isan'ireo mpandrara eny anivon'ny université zany misitraka zany ny asa sy ny mpianatra moa ny bourse zany. Ny ministera Piaiany no mandoha ireo karama ny mpandrara ny université rehetra manerana ny nosy hoy ny fanazavana. Ihany koa zany mbola ho atao ny mpampianatra koa zany dia mbola atao digitalisation ihany koa ahafahana zany zay manao mahafantatra tanteraka zany iza daholo zany no miasa sy mianatra eny amin'n'ivon'ny anjerimanontolo. Ny olana amin'le resaka karama zany dia ny resaka amin'ny eo anivon'ny ministera moa zany dia ministera mikarakara ny fandefasana ny vola zany amin'ny resaka karama. Dia io resaka fandaminana zany ao amin'ny eo anivon'ny ministera zany mety nisy ny fahatarana zany satria tsy maintsy natao apurement zany tsy maintsy nidiovina tsara zany ny listre nireo mpisitraka rehetrarehetra amin'izao fotoan'izao zany dia efa tokony ilamina zay izay resaka karama zay satria efa fantatra daholo zany iza daholo ny mpianatra zany mba ny mpampianatra ny mpiasa azafady ny mpandrara mba tsy hisy hoe misy zany ny mpandrara fantôme. Nanamafy ihany koa ny tompona andraikitra androany fa efa voarakitra ao anaty digitalisation avokoa ny isan'ireo mpianatra sy mpandrara ny université manerana ny nosy amin'izao. Falafim-baovao hafa kosa indray nankatoavy ny filan-kevitry ny minisitra ny larobia 7 septambra teo ny didim-panjakana mametraka ny rafitra misahana ny famerenana ny fananana sy ny vola maloto ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana dingana izay tafiditra ao anatin'ny ady amin'ny kolikoly eto amin'ny firenena ahafahana mangeja sy mihazona ireo fananana sy vola azo tamin'ny fomba tsy ara-dalàna. Ny andinindin'izay eo amin'ny rindran-tsariny misy Sarasavy. Efa niatra nanomboka tamin'ny volana febroary ny lalàna momba ny fanakiazana ny fananana na vola azo tamin'ny fomba tsy ara-dalàna 5 ny alarobia 7 septambra teo no nankatoavy ny filan-kevitry ny minisitra ny fametrahana ny rafitra misahana ny famerenana ireo fananana sy vola maloto ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana. Tanjona ny anakanana ny fisitrahan'ny mpanao kolikoly izay fananana sy vola maloto izay. Noho izany, ilay rafitra no misahana ny fanatanterahana ny didim-pitsarana mikasika ny fanotokodinam-bola na ny resaka kolikoly. Io agence de recouvrement io namaso voy mitantana ny famerenana ny fananana azo amin'ny fomba tsy ara-dalàna no manatanteraka ireo didim-pitsarana izay milaza fa voaheloka le olona ary averina amintsika vahoaka malagasy ireo fananana rehetra izay azony tamin'ny fomba tsy ara-dalàna. Izy koa no hitantana ireo fananana izay ho tazomina zany ny atao hoe saisie na ny fanakiazana na ny gel. Ohatra hoe manana restaurant le olona dia tratrana saisie dia tsy akatona akory ilay restaurant na le orinasa fa ilay agence de recouvrement no hitantana azy mandra-pahatonga ny didim-pitsarana farany. Voalaza fa tsy maintsy voarakitra mazava ao anatin'ny didim-pitsarana hoe inonavy ireo fananana miverina amin'ny vahoaka. Tombanana ho tafapetraka amin'ny fiandohan'ny taona 2024 ny tale jeneraly n'ilay rafitra manokana misahana ny famerenana ireo fananana sy vola maloto amin'ny fanjakana. Zany hoe roso sy oela amin'ny fifantenana izay olona eo amin'ny toeran'io ny CSI. Efa andalam-pananganana raha teo ny komity miandraikitra izay fifantenana izay. Antenaina Louise fa aleo teny ary ny zay ny mahatonga anazy ho vondrona ohatra ny CSI na ny Bianco na ny Samifina fa tsy ny ao amin'ny fanjakana avy hatrany zany ohatra hoe ministère ny finance no manatanteraka n'ilay didim-pitsarana na ministère hafa no manatanteraka azy. Fa ny araka ny fantatritsika ny fahaleovan-tena dia io moa ny voalazan'ny lalàna fa matetika moa dia le fahaleovan-tena n'ilay tale le olona mitondra an'ilay vondrona no tena hitsapana hoe ahitana hoe tena mahaleo tena tokoa ve satria mazava ho azy sao tena mila herim-po be izy.
mifameno amin'ireo vondron-drafitra entina miady amin'ny kolikoly eto Madagasikara ny fametrahana ilay masovo misanina ny famerenana ao amin'ny kitapom-bola-panjakana ny fananana sy vola maloto. Io no vondrona fahadimy manampy ny CSI, komity mitandro ny fanitsiana, ny Bianco, birao maleo tena miady amin'ny kolikoly, ny Samifinina, sampandraraha miady amin'ny famatsim-bola ny asa fampiororona ary ny BAC, rafim-pitsarana miady amin'ny kolikoly. Tao ireny ny diarakasa nataon'ny filoha Andry Rajoelina farany teo dia nahazo vola amin'ny tetina 2.3 sy 300 tapitrisa dolara avy amin'ny tahirim-bola iraisam-pireneny Madagasikara. Anarenana ny toe-karena aorian'ny valanaretina izay dia isan'ny antony ampiasany io famatsim-bola io. Tokony ho tetikasa mipaka amin'ny olom-pirenena tsirairay amin'ny fiainana andavanandro kosa no atao an'io vola io raha ny fanambarana navoakan'ny KMF Knoe. Mitatitra amintsika ny votoatin'izay fanambarana izay Niaina Rasolo ary manana sy Dolphe Rakotoniaina. Taoriany dia ny filoha Andry Rajoelina farany teo tany Etazonia nahazo famatsim-bola 2.3 sy 300 tapitrisa dolara ny firenena malagasy. Famatsim-bola tsy averiny ity araka ny fanarahana tamin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena na ny FMI izay mamatsy ny vola. Anarenana indray ny toe-karena eto amin'ny firenena taoriany valanaretina Covid-19 no ampiasaina ity famatsim-bola ity. Mila atao mangarahara nefa ny fitantanana araka ny nambaran'ny KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena. Afaka sokajiana ho toy ny volam-bahoaka ihany ny famatsim-bola toy itony hoy ny KMF Knoe. Noho izany, tokony ho tetikasa mipaka sy sitrahany olom-pirenena no apetraka. Nanambara ny KMF Knoe fa tsy misy fivoarana tonga ho azy. Ny fanajana ny fitsipika no tokony atao fototry ny fiarahamonina na anatin'ny firenena zany na ivelan'ny firenena. Manamafy ny fitakiana ny nosy malagasy nataon'ny filoha ihany koa ny KMF Knoe fanabeazana ho olom-pirenena. Ametrahana pipeline mampitohy ny Tolanaro sy Ambovombe anomboka amin'ny farany taona kosa ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo ary ho atao tara ny lalana io sy Petroka. Isan'ny nisongadina ireo nandritra ny fitidian'ny filoham-pirenena mivady ny faritra atsimo. Notsahivina tamin'izany fa tafiditra ao anatin'izay fampiasana ny vola avy amin'ny FMI izay ny fampandrosoana ny any atsimo. Indro ary ny fanakom-baovao. Nandritra ny fiaonana tamin'ny mponina tao Ambovombe amin'ny mahafiloha-levitry ny fampihavanana malagasy azy, nararotin'ny Latimer Ranger ny nangataka ny amoahana ireo zanaky ny faritra. Voafonja noho ny raharaha fanoerana ny tsena manara-penitra. Tsy nandahy izany ny filohan'ny Repoblika teto ary nanamafy fa zony ny manome famelan-tsazy. Iantso ny ministra tompon'andraikitra andray ny taratasy rehetra ary amototra n'izy ireo ao anatin'ny fotoana fanovana. Fanamby napetraka teto ny anovan'ny tantara mba tsy ny fahantrana na ny kere intsony no voizy na ahafantarana ny any atsimo. Notsahivina raha teo fa tafiditra ao anatin'ny ampiasana ilay 2.3 sy 300 tapitrisa dolara nomen'ny FMI ny fampandrosoana ny any atsimo. Isan'ny asa irosona avy hatrany ohatra ny pipeline goavana mampitohy ny Tolanaro sy Ambovombe, Andalona-Karamena, Ranopiso, Andranovory, Antanandava atsimo, hatrany Ambosary atsimo. Anomboka amin'ny farany taona kosa ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo ary atokana hanaovana tara ny lalana io sy Petroka ny ampahany amin'ilay vola azon'ny Madagasikara. Fa ny famatsim-bola izay azosika ny ampahany maro amin'io dia hoentina indrindra voalohany anaovana ny pipeline io efa rehefa ao banque centrale ao vola ary atombontsika avy hatrany ny tolo-bidy sy ny tolo-barotra anaovana an'izany asa zany tompolazy tompovavy. Misy fanomezana manokana ihany koa izay teti-bola goavana izay nomen'ny Banque mondiale izay mitetina 100 millions de dollars anaovana forage, anaovana tohadrano izay ao anatin'ny projet mionjo izay ahafahana mamatsy rano aty amin'ny faritra Androy sy faritra Nosy iray manontolo. Izany hoe misy forage ho atao, misy pipeline ho atao ary ny faniriako dia tsy hijaly rano intsony ianareo. Eo amin'ny lafin'ny fanabeazana, CEGMIS 3.3 no hisitraka cantine scolaire, lycée 5 ihany koa no hisitraka izany eo Ambovombe, ary azony anjara ny sekolim-panjakana rehetra manerana ny distrika anatin'ny faritra Androy. Amin'ny alalan'ilay famatsim-bola nomen'ny FMI no ametrahana parc solaire any an-toerana,
Nandritra ny fitsidihana ny asa fananganana ny CRNM, Centre de Réhabilitation Nutritionnelle et Médicale, olona marefo miisa 700 tao Ambovombe no nizarana hani-masaka ary olona miisa 10 hafa no tolorana sakafo mba ho vatsin'izy ireo. Mpiara-miombonanjoka amin'ny hetsika natao tao amin'ny CRNM ny fikambanana fity ny FNUAP ary ny OMS. Namarana ny dian'ny Florajoelina Mivady ny fitsidihana ny tao Anarafaly fotaka ka nanolorana titra maitso sy seky famatsim-bola ho an'ny tetikasa famokarana mangazo. Lafim-baovao hafa kosa indray ho foanana tsikelikely ny fampiasana ny arina fandrehatra ary hosoloana entony izany mba ahafahana miaro ny ala raha ny vinan'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy. Efa nisy ny ezaka natao mba ho takatry ny sarababem-bahoaka ny vidin'izay entona izay omaly, nefa nampafantatra ny mpamokatra fa hiakatra hatramin'ny 900 ny vidin'izany. Niatra avy hatrany nanomboka androany io fiakarana io araky ny vaovao tateriny Irina Fanirisoa sy Dota Rahatsaranjato. Niakatra hatramin'ny 900 ny vidin'ny entona fandrehitra nanomboka androany araky ny fampilazana meloa efa nataon'ny mpamongady Vitogaz. Niatra avy hatrany teny amin'ireo mpaninjary izany. Nahitana elanelana be ny vidin'ny entona fandrehitra raha ampitaina amin'ny vidiny teo aloha araky ny fanazavana. Nanomboka androany dia niakatra indray ny vidina Vitogaz. Ohatran'ny 9 kg zao teo aloha izy 51 800 ariary na 700 sy 5 alina ariary dia niakatra 500 sy 9 alina ariary izy androany, nanomboka androany dia na 60 500 ariary dia ny 12 kg indray izy taloha 2,7 alina na 72 000 ariary dia niakatra 84 000 ariary izy androany na 4,4 alina. Dia ny 39 kg raha teo aloha izy 218 000 ariary dia androany izy niakatra 255 000 ariary na 5,000 sy 5 alina sy 4 hetsy. Mampandroso mihemitra ireo mpampiasa sy ireo vao ampiasa entona fandrehitra izao fisondrotana izao. Tsy hita be ihany ny elanelany eo amin'ny vidin'ny entona sy ny arina ireo olona sendranay androany. Isan'ireo kojakoja tsy maintsy ampiasaina isan'andro anefa izany ary tafiditra ao anatin'ny fisondrotan'ny vidim-piainana izay tsy mitsaha miakatra andro aman'alina ihany koa. Tsy maintsy lanjalanjaina izany ny sakafo andrahoana manomboka izao hoy izy ireo. Ilay izy aloha raha tena faniriana aloha izany dia midina foana. Dia midina foana nefa arakaraka ny zavatra misy moa izao tsy misy zavatra midina mihitsy izany ny fiainana fa miakatra foana dia miezaka izany ny tena miafy amin'izay. Miafy amin'izay aloha izany tsy afaka aninona tsy inona tsy andro hanina zany dia tsy maintsy miaritra an'izay. Tsako anazy le gazy ohatrana manokana zao tamin'ilay izy ambonimbony dia ohatrany somary sahirana kely izay amin'le izy dia rehefa nidina le izy dia nahazo aina be dia lasa niroborobo be le olona nividy anazy dia niakatra indray le izy zao dia mety sahirakirana nefa ny tanareo vidim-piainana nefa miakatra daholo dia tsy hitako loatra izay tenenao hoe kivy izany kivy fa na manokana fa mino aho fa ny olona rehetrarehetra sahirana daholo amin'ilay izy dia izany koa ny charbon koa nefa efa miakatra vidim-piainana miakatra be mihitsy dia izay tsy maintsy gerena izay rehetrarehetra izay tsy mety hoe tsy andro voamaina tsonona ohatran'izany. Raha tsy haivina nefa vao tsy ela akory izay no nambara fanahena ho 500 sisa ny etra alohan'ny mpamokatra entona fandrehitra amin'ny fanjakana raha tokony 20 isan-taona izany. 540 ka hatramin'ny 520 miliara ariary isan-taona izany ny vola tokony ampijirina eo amin'ny etra no tsy alaina amin'ny intsony. Ho fametrahana ny vidin'ny entona ho takatry ny daholo be no tanjona amin'izany. Ny mifanohatra amin'izay anefa ny zava-misy raha ny hita androany. Niezaka ny antso ny tompona andraikitra tany amin'ny mpamokatra ny Vitogaz moa izahay saingy tsy nahazo azy ireo. Manoloana izay fiakaran'ny vidin'ny entona fandrehatra izay dia nisy ny fihaonan'ny minisitry ny fampiroboroboana ny varotra sy ny indostria ary ny fanjifana Edgar Razafindravà sy ny tale jeneraly ny Vitogaz androany ka tapaka tamin'izany fa ho tazomina amin'ny vidiny teo aloha ny entona fandrehatra no izy io isan'ny vokatra tsy maintsy ampiasain'ny mponina amin'ny andavanandro.
Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika trangam-piarahamonina tsy manaiky ny fitsabahan'ny olom-boafidy iray amin'ny adi-tany eny Fianoarivo ny tompony tany raha nambaran'izy ireo. Fivadiam-pitokisana no natonga ny fianakaviana sasany nitory ny mpandova roa noho ny vola efa voarain'izy ireo. Mirotsaka ho fahavalon'izy ireo ity olom-boafidy ity ary mandrahona ny ampiditra-ponja raha nambaran'ny tompony tany hatrany. Tsy tokony hitsapaka amin'izao raha tany izao ny mpanao politika araka ny fanamariana nomen'izy ireo. Nisy ny vidiny tany mirefy 510 teny Fianoarivo saingy nitsivalana tamin'izany ireo mpandova sasany na dia efa nisy aza ny taratasy sy ny fanarahana natao sy ny fanekena ny varotana ilay tany hoy izy ireo. Fivadim-pitokisana nahatonga ny fianakaviana sasany nitory ireo mpandova roa noho ny vola efa voarain'izy ireo. Miangavy anao monsieur le député, todio ihany ny zavatra lasa fa tamin'ny 2017-2018 nanantonan'ny député Naivy Raoldine dia nanoro hevitra anay izy dia nameany maître Claire. Ny zavatra mampalahelo nefa ankehitriny dia lasa ny avocat zay niaro anahako indray no lasa naseny mampanao LP amoakan'le olona victime anatin'le zavatra rehetra. Nefa Naivy Raoldine dia député no nanoro hevitra anahako tamin'le izy. Dia lasa mivadika indray zany izy dia tsy fantatry tsony hoe mba jerevy ihany todio ihany ny lasa. Hiakatra amin'ny dingana ambony kokoa araka izany ny fianakaviana izay mpandova ny tany amin'izao. Mitaky ny amerenana ny vola ny olona ny vidiny tany no io disadisa misy eo amin'ireo mpandova. Ny mpandova nefa amin'izao izay samy efa nahazo ny vola ankoatran'ireo mpandova roa izay any amponja amin'izao fotoana izao. Mpiavana zay taloha zany mpi-adversaire fa zao zany ray solotena ny mpandova rehetra zao reo miray rehetra fa le madame Yanty ihany zany takany naningana kely dia nampalahelo tompoko ary mampalahelo hoe tsy fantatra na hoe le ngia député angamba no tsy nanao recoupement tsara fa tena marina daholo ny voalazany tato fa première instance nandresy zahay, nanao appel nandresy zahay, nanao cassation nandresy zahay. Dia ny asinena moa zany le adversaire dia resy lahatra izy convaincu dia reo izao dia misaotra an'Andriamanitra aloha fa dia zay tsy nisoloky fa dia hoe nanao partage à l'amiable dia nindry kely mampalahelo dia madame tsy hoe sanatrian'izany moa ve tonga ny fanagadrana fa dia alon fitsarana no anatanteraka ny asany mba tsy jabany sasany. Milatsaka ho fahavalon'izy ireo ny olom-boafidy iray amin'izao ary mandrahona ny ampiditra-ponja azy ireo ihany koa hoy ny tompony tany. Manamafy hatrany ny fianakaviana mba tsy jabahana mpanao politika amin'ny raharaha tany tahaka izao indrindra ny eto Fianoarivo. Mitoetra ny fiarahantsika eto amin'ny logité Antananarivo madio tetikasa no sady vinan'ny commune Antananarivo renivohitra io sampanasa telo no nampisitrahan'izy ireo fampiofanana ny mpandroaka maloto ny mpanjaitra ary ireo misehatra amin'ny asa tanana izany. Ampanara-penitra ny asa kosa no tena tanjona entina nadiovana ny tanàna. Mitondra ny fanampim-baovao momba izay ny Aina Rasoalo Aromanana sy misy Arasafinjatovo. Karazana asa telo no nomeny commune Antananarivo renivohitra miaraka amina mpiara-miombona tokaminy fampiofanana no tsinjaraina araka ny sampanasa misy ny tsirairay izany, ny mpaka maloto, ny mpanjaitra ary ireo misehatra amin'ny asa tanana no nitsitraka izany. Nomena mari-pakasitrahana moa ireo nahavita ny fiofanana. Ampanara-penitra ny fanatanterahana ny asa sy hamatianina azy ireo no tena tanjona tao anatin'ny fampiofanana iny araka ny nambaran'ny tompony andraikitra. Maro ireo manao ny asany fa tsy mbola manaraka ny fenitra araka ny fanazavana. Nanome fitaovam-piarovan-tena manokana ho an'ireo mpandroaka maloto ny commune sy ny mpiara-miombona tokaminy. Ahafahan'izy ireo manomboka avy hatrany asa sy manatsara ny fidiram-bolany ary manatsara ny fanadiovana sy ny fidiovana izany. Mahasoa ivon'ny fanadiovana sy fidiovana izy ireo araka ny nambaran'ny talen'ny fanadiovana sy fidiovana ao amin'io ministera io. Ho an'ny mpanjaitra kosa, ny fanjairana salaka lamba afaka sasana sy ny arotava no nampiofanana azy ireo. Nahazo milina fanjairana moa ireto farany. Ireo mpisehatra ao amin'ny asa tanana kosa nampiofanana momba ny fanamboarana ny milina fanasana tanana misy famoizana miaraka amin'ny fanariana rano maloto miaraka aminy.
mpanjaitra misa 220, mpandroaka maloto 570 ary mpisehatra amin'ny asa tanana misa 120 no nisitraka ny fampiofanana. Teto Antananarivo renivohitra no natao ny fampiofanana araka ny nambaran'ny tompon'andraikitra fa afaka miasa any amin'ny toerana miantso azy ireo kosa nefa izy ireo. Misy moa zany le tetikasa hoe Madagasikara madio iny dia anisan'izany zany ao anatin'izany ny tetikasany Antananarivo madio dia anisany anatratrarana izay tanjo izay dia anisan'izay koa anatratrarana ny tanjona ho anay ho atao manokana zany izay miezaka zany hatratra mandrapatonga ny taona 34 ny rano madio sy fanadiovana sy fiadiovana zany ho an'ny rehetra na iza na izy dia mba hirovana amin'izay hoe fahalotona mandritra ny fakana ny tay any amin'atin'ny lavaka izay akanana azy ireo dia nisy ny fanofanana androany izany hoe nisy koa mifampitaovana an'ireo olona niofana tamin'ny izay asa izay. Antananarivo madio vinan'ny commune Antananarivo renivohitra miara-miasa amin'ny Waterraid. Ny vinan'ity farany kosa dia ny ampisitraka ny rano madio ho an'ny olona rehetra manerana ny Madagasikara mandram-pahatonga ny taona 34 araka nambaran'ny tompon'andraikitra mbola malalaka ny sehatry ny WASH, sehatra iray afaka hamoronana asa ho an'ny olona maro araka ny nambaran'ny tompon'andraikitra. Fa mahasarika ny maro amin'izao ny miasa amin'ireny ivitoerana mpandray antso na call center ireny, mbola sakana ho an'ny fandrosoana izy ireo ao anatin'izay asa izay kosa ny tsy fampin'ny traikefa mahamatsianina amin'ny sehatra io ka nahatonga ny fikambanana tsy miankina iray nanampy azy ireo ahazo fiofanana mahamatsianina kokoa. Mitatitra ny vaovao momba izay Irina Fanerysoa sy Totara Tsarinjato. Sehatra sy efa mihamahazovahana eto amintsika izao ny call center. Mbola marobe anefa ireo tsy manana traikefa feno amin'izany. Mbola iva ihany koa ny kalitao ho an'ny Madagasikara raha ampitahaina amin'ny firenenkafa. Izany indrindra no nahatonga ny fikambanana tsy miankina iray anosika ireo tanora liana amin'ny asa tahaka izao mba hivoatra sy ampitombo ny fahalalany amin'ny alalan'ny fampiofanana maimaim-poana. Marobe ny tanjona kendrena amin'izany raha ny fanazavana. Formation ana enim-bolana afahana mamoaka collaborateur offshore izay mahay comptabilité amin'ny orinasa frantsay resaka exportation moa zany eto. Nandritra ny enim-bolana formation gratuite tsy andohavana vola sy afahana mianatra ny zavatra rehetra hitazomana comptabilité any an-dafy. Tena nanosika anay nanao an'izay moa zany tenako manokana moa zany expert comptable dia miady ho an'ny compétence ny tsika malagasy amin'ny lafiny comptabilité gestion. Ao akaiky ny ordre des experts comptables mazava ho azy sy ao akaiky ny professionnel izay miasa ao anatin'ny orinasa. Donc tianay hoe ho Madagasikara ho lasa lohalaharana eto amin'ny océan Indien amin'ny resaka comptabilité gestion à l'exportation any an-dafy. Manano sarotra ny famelona fahalalana feno amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Tsy feno na tsy ampy raha toka ny diplôma avy any an-tsekoly fotsiny no ampiasaina amin'ny fitadiavany asa raha nambaran'ny mpiofana. Manampy betsaka ny tanora amin'izay olana izay ny fisiana fampiofanana tahaka izao. Azo ampifadiana amin'ny fianarana rahateo ny fanatanterahana izany raha ny fanazavany hatrany. Za mpianatra vao Ankatso licence atao Ankatso dia izao indray mianatra amin'ny SKE. Mahatonga an'ilay izy natao satria hita hoe ilaina. Tsy hoe tsy ampy ny any an-tsekoly fa hita hoe mitombo kokoa ianao à l'insertion insertion amin'ny vie professionnelle ilay izy en fait zany. Dia hita hoe mety tsara ilay izy ary mianatra ianao dia avy eo ianao ampiarina avy hatrany ilay izy hitanao misy surplus kely hoe mampitombo ny tsirairay avy ilay izy. Ny tenako manokana hitako hoe mitombo marina fa hoe nianatra mana diplôma mana master kanefa hitako hoe mbola nanampy anahatra any ilay formation zany tao amin'ny association CBA. Sakana ho an'ny tanora ihany koa ny fahalafosan'ny saram-pianarana amin'ny sekoly manofana amin'ny lalam-piofanana tahaka itony. Tombony lehibe ny fisian'ny tolo-tanana sy ny fanampiana tahaka izao raha ny fanazavana. Fipetratakiny amin'ity fampiofanana ity moa ny fafehezana ny teny frantsay. Mariana Fandroany no namoaka ny andiany faharoa sy fahatelo ho an'ireo mpiofana tao amin'ity fikambanana ity.
Mitoetra ny fanampianantsika lina sy karakara fety aman-danonana izay ataon'ny Canal 720 amin'ny alalan'ny Salon de la Fête et de l'Apéro eny amin'ny Plaza Ampeflo andro faharoa androany. Samy milaza ho afa-po avokoa ireo mpitsidika sendranay androany maraina. Ifarana rahampitso ny hetsika ka entany izay mbola tsy tonga nitsidika izany mba ho avy eny an-toerana. Hetsika natao hanomezana fanfampo ho an'ny mpanjifa ny Salon de la Fête et de l'Apéro. Rina Fanirso sy Tota Ratsarinjato. Samy nilaza ho afa-po avokoa ireo rehetra tonga tetsy amin'ny Plaza Ampeflo ny androany. Andro faharoa ny Salon de la Fête et de l'Apéro. Betsaka no sady maro azo isafidianana ireo pitsopitsony rehetra ho an'izay fikarakarana fety aman-danonana izay raha ny fanazavany. Nahazo ny anjara sahaza azy daholo ireo tonga nitsidika teny an-toerana rany nambarana ireo sendranay ny maraina teo. Zava-baovao hitako zao dia hitako hoe maizava tsy tika gasy amin'ny alanan'ny akora misy. Hitako hoe eto amin'ity zavatra vidiana eto ity mihitsy zao dia efa hitako hoe hita hoe zavatra tena izy tompo mihitsy no nanao azy dia izay mahatonga anay mba naka mividy mihitsy hoe manao ahoana ny goale izy. Mitovy amin'le vidinany CCV sady hafa mihitsy ny taty. Dia betsaka mihitsy ny zavatra fisotro tahaka ny vin betsileo misy karazany mihitsy fa dia izay mahatonga anay mitsidika fa dia ny tsara zany dia mba hitohizany izao mba rehefa misy fotoana zany ahafahana ny olona mitsidika dia manompo dégustation fa dia tsara ilay izy misy manorevitra mandray ara-dalàna mihitsy. Afa-po satria be dia be mihitsy ilay tato to dia mifandrimina toerana iray daholo dia tsy mila hoe vezivezy tsony izay na hoe makarina fa to dia hita tato daholo. Misy zavatra be dia be hitanay taty amin'ny plaza. Resaka traiteur moa zany no tena nahalinanay taty. Karazana zavatra azo atao amina événement rehetrarehetra. Dia nahita proposition n'olona maro be zahay. Tsy mitsahatra manolotra ny vokatra ahafahana manome fahafaham-po anao mpanjifatra ny ihany koa ireo mpampiranty tetsy amin'ny trano heva rehetra mandritra ny Salon de la Fête et de l'Apéro. Ho hitanao hatramin'ny madinika indrindra ireo ilaina amin'izay fanomanana ny fety izay. Vokatra tsara kalitao avokoa izany. Tsy adino ihany koa ireo karazana tolotra manokana karakarain'ny mpampiranty isan'isany. Miarabantsika rehetra tonga soa atao amin'ny stand numéro 26. Ny stand dia misy ny rambala. Rambala dia efa fantatsika rehetra fa liqueur à base-na chocolat sy coco vita malagasy. Ato amin'ny Salon de l'Apéro indray izahay faly manotrana anareo ny zavatra ataonay. Tena ilaina zany lambana mandritra ny fety indrindrandrindra iarana amin'ny havana rehefa misy mariage, anniversaire. Dia amin'ity indray mitoraka ity zay miara-miasa miaraka amin'ny kitoza fumé. Dia misy tolotra manokana zany ataonay ato paka ny lazainay azy kitoza sy rambala. Ny mampiavaka ny standnay dia izahay dia mampanao dégustation gratuite mandritra n'ity Salon de l'Apéro ity. Ho anao izay mbola tsy nanandrana an'izany rambala zany mandalova fa fotoana izao. Ary ny kitoza fumé dia tsy latsa-danja ihany koa ka dia manasantsika rehetra ho tonga maro aty amin'ny Salon de l'Apéro. Rapitso ny farany fotoana fohy fotsiny sisa nananantsika an'izao fotoana izao ka dia tongava maro. Manentana mpanjifa ho aty amin'ny foire Salon de la Fête et de l'Apéro fa ny charcuterie Tiffany dia mandray anjara ato. Ahitana ny tsasio ny cochon de lait ny karazana charcuterie ihany koa ato dia ny anankiray izay nouveauté manao saucisse de volaille izahay. Dia misy nem ato ireo olona ho an'ny olona rehetrarehetra satria 500 ariary dia efa mahazo. Mandray commande zahay dia afaka manantona anay ihany koa na miantso an'ilay laharana taroby 033 25 997 98. Dia manantena anareo maro indrindra ho an'ny ampitso. Dia mankasitraka indrindra ny fandraisana anjara
manatongava maro. Zahay atao amin'ny Merci Grill dia manao resaka spécial organisation ana grillade party. Raha ohatra zany ka hoe misy toerana any aminareo na ao an-trano io na mety espace dia afaka se déplacer any aminareo zay dia manendy eo atoerana. Misy pack maromaro misy pack terre, misy pack fruits de mer fotsiny dia misy pack izy miaraka. Dia tongava mitsidika ny standnay stand numéro 31 dia eto ny andindiny rehetrarehetra ankoatr'izay ihany koa misy any Korina espace de détente afaka hitsangatsanganana fa afaka anaovana fety ihany koa raha ohatra ka mety aminareo. Dia ny restaurant Merci Snack izay eo amin'ny Akatovato. Ny tena mampiavaka an'ilay restaurant ihany koa dia misy an'ny grillade izay ataonay isaky ny jeudi, vendredi sy samedi hatramin'ny 7 alina izay eo foana. Raha mipitsy no andro farany ho an'ny salon de la fête et de l'apéro. Entanina hatrany ireo mbola tsy nitsidika izany tetsy amin'ny plaza Ampeflo. Anampy anao betsaka amin'ny fikarakarana ny fety aman-danonana ity hetsika ity. Mbola mitohy ihany koa ny andrana ho andreo vokatra ahafahanao misafidy izay mety aminao. Andro faharoa amin'ny salon de la fête et de l'apéro ity androany ity ankasitrahana ianareo rehetra efa tonga maro tetỳ an-toerana tetỳ amin'ny plaza Ampeflo ety. Mbola manome fotoana anareo hatrany izahay raha mpitso izay faradoboka amin'izay fikarakarana ao anatin'ny tontolo ny lanonana sy ny fety izay. Dia ianareo sisa no andrasana satria dia vonina avokoa ireo mpandray anjara rehetra anome ny tsara indrindra avy amin'izy ireo. Misy ny tolotra maro samihafa ho hitantsika ety amin'ny plaza Ampeflo ety. Misy ihany koa ny fanandramana maimaimpoana moa zany na ilay ataontsika hoe dégustation dia manentana anareo ho tonga maro ety amin'ny plaza Ampeflo. Etsy ivina hatrany faharoa arivo ariary monja dia ahafahanao mitsidika ny hetsika salon de la fête et de l'apéro. Marobe anefa ireo tombontsoa azonao amin'izany. Tongava maro ary fa raha mipitsy no andro farany ho an'izay hetsika izay. Misokatra manomboka androany kosa ny trano fisakafoana crêpe HH eny Ampandrana. Mandray antsika mpanjifa izy ireo ny alatsinainy hatramin'ny alahady manomboka amin'ny 10 maraina hatramin'ny 7 ariva. Tolotra vaovao be no omen'izy ireo ho antsika mpanjifa amin'izao fisakafany amin'ny fomba ofisialy izao ka anasany antsika hitsidika izay crêpe HH vaovao eny Ampandrana izay. Misy raha teo ny parking malalaka afana mametraka fiara sy moto. Ahitana ireo karazan-tsakafo isan-karazany toy ny crêpe, tacos, panini, glasy ity crêpe asasy vao nisokatra nanomboka androany ety Ampandrana ity. Mampiavaka azy ireo ihany koa ny crêpe sans porc ho an'ireo tsy mihina kisoa. Androany dia tiainy tsy hisaotra manokana ho an'ireo olona tonga marobe teto Ampandrana ho androany nanandrana ny crêpe vaovao sy ny endriny amin'ny vaovao. Dia efa misy crêpe afaka hoaninareo ary afaka jifainareo toy izany ny crêpe thon fromage ihany koa. Dia misy ihany koa ny crêpe hot dog izay tena mampiavaka anay ety amin'ny crêpe HH ny anjifana an'izany. Ny toerana averikely eto Ampandrana nisokatra ny hoan'ny androany. Mikendry izay afa-po antsika mpanjifa ny crêpe HH ka manomana karta menu vaovao atao amin'ity toerana vao nisokatra ety Ampandrana ity izy ireo. Eo ihany koa karazan-tsakafo sahazany be sy ny maro manomboka amin'ny 1,2 ariary monja ny crêpe salé. Misy karazana crêpe sucré ihany koa ato aminay dia manao tacos dia misy panini ihany koa izahay dia karazana hamburger maro samihafa. Misy ny pack izay efa miaraka frite jus ho anareo tanora tena hoe tia frite jus zany dia efa misy ihany koa ny pack miaraka amin'izay. Dia amin'izao andro mafana zao misy ny crêpe glacé izay tena hoe mampiavaka anay ihany koa izay crêpe glacé izay amin'izao andro mafana zao dia manentana anareo izahay Ambatonakanga eo amin'ny Urbania Analakely Tana hauteur front eny amin'ny Akordiga ary ny farany dia eto Ampandrana indray. Zany hoe mahasotombo kokoa zany nareo eto Ampandrana sy ny manodidina indray zay efa miezaka tanteraka izay manakaiky anareo client an-trany ary miezaka manome fafampo zany hoe mahasotombo indray zany nareo eto Ampandrana sy ny manodidina ho an'ny fisokafan'ny shop vaovao eto Ampandrana. Mariana fa malalaka tsara ny toerana ary saza ho an'ny daholo be. Noho izany azo antoka ny parking ametrahana fiara sy moto. Raha ny orana fandraisana indray misokatra ho antsika mpanjifa ny crêpe HH vaovao ety Ampandrana manomboka ny alatsinainy ka hatramin'ny alahady amin'ny 10 maraina ka hatramin'ny 7 ariva.
Fa mikarakara hetsika manokana ho fitsinjovana ny mpanjifa atao ireny fotoan-tsarotra ireny ny Vivo Énergie Madagasikara iantoan'ny Shell ny fiainanao mandritra ny herintaona io ilay hetsika mividy solika manomboka amin'ny 5,000 ariary no miakatra ary aloha amin'ny alalan'ny carte Shell na ny carte Visa izay no fepetra ahafahana mandray anjara amin'ilay fisarihana. Ho hitantsika eto anatin'ity sary manaraka ity ny tsara ho fantatra mikasika izay hetsika miavaka karakarain'ny Vivo Énergie Madagasikara izay. Iantoan'ny Shell ny fiainanao mandritra ny herintaona io no teny filamatra ilay hetsika karakarain'ny Vivo Énergie Madagasikara manomboka ny voalohan'ny volana Oktobra hatramin'ny 1 Desambra 2024. Miavaka satria mitsinjo ny mpanjifa mampiasa ny carte Shell na ny carte Visa rehefa mividy solika. Dia mba ahafahana mandray anjara zany mazava ho azy dia ny carte Shell sy ny carte Visa no ampiasaina manjifa ny solika eny amin'ny station. 380 nisan'ny station service Shell mandray anjara dia efa misoratra eny amin'ny station service rehetra eny zany ny anaran'ireo station mandray anjara dia azonareo ihany koa azon'ny mpanjifa jerena ao anatin'ny tranokala ny Shell Madagasikara zany ireo station. Nandalo fotoan-tsarotra isika antony tonga ny Vivo Énergie Madagasikara anome loka mitsinjo ny mpanjifa ka misy fiantraikany mivantana amin'ny fiainany ny loka omena. Garama herintaona ho an'ny mpivady ny loka voalohany, hofatrano herintaona ny loka faharoa, solika mandritra ny herintaona ny loka fahatelo, saram-pianarana herintaona ho an'ny zanaka ny loka fahaefatra, jiro sy rano herintaona ny loka fahadimy, fiahiana ara-pahasalamana ny loka fahaenina ary fiantsenana herintaona ny loka fahafito. Izay tsara vitana voasarika fahavalo kosa mahazo ireo loka rehetra voatanisa ireo. Ny karama ho atolotry Shell zany dia afoloenan'ny SMIG eto Madagasikara. Izay zany no karama ataontsika hoe iray volana nefa le loka mandritry ny herintaona zany hoe SMIG afoloena mandritry ny 12 volana zany izay le karama herintaona resahantsika eto. Raha manambady ara-dalàna ilay nandrefy ilay voasarika dia izy mivady samy misitraka an'izay karama herintaona izay daholo. 30 ny isan'ny toeram-pivarotan-tsolika Shell ahafahana mandray anjara. Amin'ny 12 Desambra eny amin'ny toeram-pivarotan-tsolika Shell Ankadiaevo bypass no anaovana ny fisarihana. Ny 17 Desambra 2024 kosa no fotoana ampisehoana ampahibe maso ireo mpandresy ary ny faraparan'ny volana Janoary 2024 no manomboka misitraka ny loka ireo mpandresy. Mialohan'ny sarantsika ho fantarina vetivety hoe anahoana ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rampitso sabotsy 2 Oktobra 2024. Avy hatranintsika dia ho any amin'ny tapany avaratry ny nosy samy mifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Sava sy ny faritry Diana eo anelanelany 30 degré Celsius sy 20 degré Celsius ny maripana. Ibalika ny andro ho an'ny faritry Sofia, Melaky, Boeny, mifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Betsiboka, Rampitso, 5 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Ahitana rosakorana ny faritra Analanjorofo, ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Tsinanana sy Alotra Mangoro eo anelanelany 14 degré Celsius sy 18 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Vakinakaratra sy Analamanga, tahaka izay ihany koa ny faritry Tasy sy ny faritry Bongolava, 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 10 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Samy mifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana, Vadivavy Vonany, Amoronmany, Matsiatra Ambony ary Iorombe eo anelanelany 30 degré Celsius sy 15 degré Celsius ny maripana. Ambaranantsika azy ny amin'ny faritra Androy sy ny faritra Anosy ifandimby ny rahona sy ny masoandro, tahaka izay ihany koa ny faritry Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana, 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra.
hatreo ny fiarahantsika tompoko kilasy tompoko vavy ankasitrany ianao nanaraka ny logité hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny rampitso amin'ny fitorasasany ariva mametraka ny veloma mandrapitafa tompoko kilasy tompoko vavy mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Santia, Mi-Vite Voulamène, Galerie Arena Antanmen, Box 15, si Box 37. Blossom White nanolotra anao teo ny le JT. Blossom White dia amin'ny vidiny roanjato sy arivo ariary. Paperline, le choix de votre succès. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre nanolotra anao teo ny le JT. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM nanolotra anao teo ny le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Miss Ibrahim Dolce Aliandrangá, Tanantsirabe Tamaga Majuanga, Pampanatra Betraikefa, Satara, Dokotera, professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprim manolotra anao ny le JT. Mousli, Makingeri. Ankafizy ny mousli eo ampanarahana ny le JT. B-vitamine sy otrikaina natural. Mousli. Tiara nanolotra ho anao teo ny le JT. La saveur ultime des fruits.